Sana ororo. Tsy mamay. Raha diako avy agny. Ino raha diana ziany? Tsisy raha hafa raha diako vao. Zay baka tatato tsy te hely tantragno. Tena nisy tourne hely nataoko zay. Taintareo, za magnantso anah. Ia. Ke zy zany, za nipody avy tagny zany, vadiko zegny an-tragno ao somary mandehandeha zay tsy ary nijanona agnatin'ny efatra vôlagna, telotelo vôlagna ke zany, ke zegny raha diako aminao e, sany manakôry zegny? Telo vôlagna manakôry? Mandeha lifogno izy. Agnatin'ny vôlagna araiky mandeha limo, agnatin'ny vôlagna araiky misy limo mandeha fô? Ia, mandeha, misy lifogno mandeha aminazy. Asa ino mahatonga zegny za matoky moa mety vorok'ologno dôko le raha e! Zegny raha diako aminao aty. Alefa ka. Aretigny jiaby ma. Azon'ny règle madame ma zany. Miboaha tagnana, miboaha fa ty ato. Miboaha fa ty agny. Mbô ny vadina azon'ny règle ny tantarainao aminah ka za mba mahay magnidina zany koa tsy zagnahary akagny. Ody ato e. Mandroso, alà kiraro e. Sao dia ho misy ny tsy ary miseky maloto valiketriky sakavy mipodiana. Eh eh. Mbola tsara. Tsara na tsara, tsara na rary. Ia. Misy kabary avy tagny e. Ino kabarinà? Za moa tegna lanilany fagnahy Ndaso. tato ato. Azovy agnarana anà. Agnarana Blandine. Ndaso zavako hely. Ah, tegna Blandine agnarana anà. Tegna zafitanako tegna reraka loatra. Za moa tegna nahatongako akato tsy de raha maro fa izy tegna mampisalasala ary mahagaga e. Heky anà tsy maintsy nateraka vaiavy, tsy zay? Ia, za ndraiky nateraka vaiavy mamako. Vaiavy mamanà. Heky papanà lalahy. Ia, lalahy. Zany e masina. Jijika amizay. Alefaso, malakilaky. Za mbola tato ato zegny tsy zay isaka zay mandoky ake talôha za manana hanigny kapoaka roa amizay za fa tsy manana hanigny kapoaka roa tsy haiko antony tapaka kapoaka fogna asa raha vorokôly dôko raha magnanjeo e avekeo amizay koa isaka za mandeha magnanigny akegny mbô ndraiky antsôvintsôvin'olo za tato ato tsy ary nantsôvin'olo asa raha nivorihin'ny namako fa ny telo farany aminjegny za mandeha bazary magnontany akôho igny tsara ndraiky mitôgna akôho môdy nefa za mbô tiagna akôho za magnano izy vorokôly nareo olo ambadikinay ka tena maro mamoky e Ho alefa mbô ndeha ka. mbalazany za hitako alagna vorokôly zany e. Tsy mbô hainà moa na tsisy vola an-tragnon'i dadilahinao avy akany tsy voavidinao akôho. Za amina 5000 kony za amizany. Akôho fa tsy mahazo vola tsy 5000 tsy mahazo akôho avy eo koa. Lehanao tsy manana hanigny zany efa nafa kibonà fa lôho ratsy. Wala, za ko minday 5000 ndeha hivanga akôho zany tsara ndraiky mbo mahazo, za tô tafataloha minday 5000 zany minday akôho fito, amizay za fa tsy mahazo, za mivoroko olo ambadikinay kabaka zany e. Izy koa raha magnano zany miboasa agnatin'ny tragno anahy za tsy manontany tsy mitambolo lefaka e. Ke tegna tsy karakaraina za zeto e. Ya he za tsy mahay zany. Izy koa na ino koa raiky teo igny e. Izy boko fa nambarako anao te za te taloha za mihinagna vary kabaka roa laniky amizay izy fa tsy laniky. Tsy nenah lô. Miboasa an-tragno anahy. Miboasa. Ao fa de koa maody nama sa manankory. Tsy magnanjany, miala kely. Miboasa. Amin'ny anaran'i Jesosy, ho azafady. Oy. Oye masina, masina. Olo lefaka nandeha an-tragno anahy to. Brr. Brr.